Miarahaba antsika manaraka ny fandaharana météo amin'izao takariva izao. Raha ny vinan'ny toetrantsika ho an'ny rahampitso, mbola mitohy ny hatsiaka, indrindra fa ny ilany atsinanan'i Madagasikara sy ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny ilany andrefana kosa somary ho maimaina. Amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanana mbola azo rotsak'orana, fa hisava ihany izay rehefa manomboka any amin'ny faramparan'ny herinandro, izany hoe ny alakamisy sy ny zoma any ho any dia ho maina indray ny morontsiraka atsinanana ka hiverina indray ny orana tandrivi-drahona mety ho arahin-kotroka amin'iny ilany atsimon'ny Nosy iny ary ny maripana dia tombanana hiakatra indray ny any ilany atsinanan'Nosy sy ny aty amin'ny afovoan-tany satria raha manodidina ny 23 ny ambony indrindra taty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty dia efa tombanana hiakatra hatrany amin'ny 29, 28 degré izany any amin'ny faran'ny herinandro. Ny aty amin'ny atitany kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny manomboka ny faran'ny herinandro fa ho an'ny rahampitso mbola hitohy ny erikerika manify ny ilany atsinanan'ny Nosy. Toy izao ary ny vina ho an'ny rahampitso maraina dia hitohy ny orana miatoato malefaka aty amin'ny ilany atsinanana, Sava, aty Analanjirofo atsinanana ary hatraty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Hisy kosa ny hierikerika ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny atitany aty vao maraina ary ny misandratr'andro izay mety hisava satria raha ny ampitso tolakandro no jerena dia eo amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro ihany izao no ahitantsika herika ho an'ny rahampitso tolakandro fa ny orana miatoato kosa aty amin'ny Analanjirofo sy aty atsinanana aty mbola hitohy. Ny orana tandrivin-drahona dia hanomboka hitoetra tsikelikely any amin'ny faritry ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania manomboka ho any Rapiso. Ahitana an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany. Ary baliaka tanteraka moa izany ny masoandro aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy iray manontolo aty. Raha ny maripana voavinavina ho an'i Rapiso dia mangatsiaka ihany ny andro hozy aho satria hatreo amin'ny 13 degré ny ambany indrindra aty afovoan-tany, 19, 21 ny any amin'ny faritry ny ilany atsinanana atsimo atsinanan'ny Nosy fa ny any andrefana kosa manodidina ny 21 ka hatramin'ny 20. Ny maripana ambony indrindra kosa dia eo amin'ny 23 degré, 21 degré ny aty afovoan-tany izay hiakatra tsikelikely izay ary hahatratra amin'ny hatrany amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 degré any amin'ny faran'ny herinandro. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy izay latsaka dia latsaka tokoa ny maripana ambony indrindra satria teo amin'ny 23 degré fa tombanana indray izay hiakatra hatrany amin'ny 28, 29 manomboka ny alakamisy any ho any. Ny ilany andrefana maina ny andro amin'ny ankapobeny ary hibaliaka ny masoandro ary koa hafana tanteraka vokatr'izay. Ny vina ho an'ireo tanàna lehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray dia andrahona tanteraka ny andro any Paris, Milan ary ahitantsika orana tandrifindrahona any Nairobi, mety ho arahana kotroka izay any Bangkok ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg. Amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa indray, ahitantsika orana tandrifindrahona any Maurice, mety ho arahana kotroka ihany koa izay any Seychelles. Ary Comores dia ahitantsika rahona tsy vitsivitsy izany ny lanitr'i Comores fa baliaka tanteraka ny masoandro any La Réunion. Toy izay indray ny mahasakazona roso fa dia manentana anao hatrany hanaraka ny fandaharana météo. Veloma tompoko.